Ya, voalohany indrindra dia manatitra ny soavatsara ela velona ho an'ny vahoaka any ambamin'ny lanitra manontolo tsy avahana. Ho an'ny zavatra sahala an'ireny moa izany dia amin'ny maha fahendren'ny razana izay nitahan'ny tena dia tsy manana fahasosorana, tsy tia mitahiry alahelo ihany koa fa mangataka ny fifanajana fotsiny ihany ny amin'ny zavaboary rehetra manana ny hasiny eto amin'ny nosy tany Madagasikara. Ka ireny zavatra ireny moa izany dia raha amin'ny maha olombelona dia nahasorena. Fa saingy mipetraka ilay tenin-drazana manao hoe tsisy mahalala ny marina rehetra fa sambatra izay mirehareha ny ananany kanefa tsy manaratsy ny hafa. Ialohavako an'azy hatrany hoe ny fanahy mifoha manana ny hasiny dia mampianatra ny saina ho tsara ary manakana ny fo tsy hankahala. Ka mila fantarina no atao hoe fanahy, mila fantarina hatrany ny atao hoe fahamasinana ary mila hay ny atao hoe hasin'ny teny mba hahaizana ny rariny. Fa ny teny no zokin'ny fiainana, ny teny no zokin'ny voninahitra ary ny teny no zokintsika. Tsy nisy ianao ary tsy teto aho raha tsy masina ny teny. Masina ny teny ary manana ny heriny, manana aina, manana ny fahamasinany ary manana ny fahamarinany ihany koa. Ka zay no mahatonga le miteny hatrany hoe ny fanahy no tompon'ny teny fa hindrana fotsiny ny nofo ary ny fahazavana no tompon'ny didy farany fa faniriana ho an'ny zanak'olombelona ny miantso an'ilay Andriamanitra. An' Andriamanitra manatanteraka fa ny fahazavana anefa no tompon'ny fanalahidy, ary ny Fanahy ihany koa ny mpanolotra azy sy mpitantana ary mpitondra. Ka ny atao hoe Fanahy dia fitiavan'ilay Nahary. Tsongoy tsara ireo teny ireo. Fitiavan'ilay Nahary ny Fanahy. Ny fanahy no olona, fitiavan'ilay izay nahary ny olombelona. Dia olona e, ny sasany, misy samy manana ny fandikany azy moa, hoe ny tempolin'Andriamanitra ny vatan'olombelona, fa aminay mpandalina nentin-drazana izy dia hoe fitiavan'ilay izay nahary, fitiavan'ilay nahary ny olombelona. Andriamanitra dia fitiavana, izay koa mbola mahatonga anay mpandalina nentin-drazana miteny hoe izany Andriamanitra izany dia an'ny gasy izany. Andriamanitra dia fitiavana. Ny fanahy dia Fitiavan'ilay Nahary ary ny fahamarinana dia voninahitr'ilay Mpahary, ny fahamasinana fifalian'izay namorona. Lalina izay. Ka rehefa ny namorona an'izao rehetra raha nampisy ny tazantsika, tsy naka tambiny tamin'ny zanak'olona izy fa nangataka ny fitiavana fotsiny ihany. Ka hoy ihany ilay tenin-drazana manao hoe raha ny zan- raha ny ao anatin'ny tenin-drazana moa izay, ny zanak'olombelona be siasia dia andrasan'ny tany fahatsiarovan-tena kanefa tsy mba iangaran'ny fahazavana taratra. Mahatonga anah miteny hatrany hoe tsy mpaminany fa masin-drazana mibitsika. Ary tsy ma- tsy maminany ihany koa fa masina fanahy miteny satria manam-pitiavana aho fa tsy saro-piaro. Le saro-piaro teneniko eto manam-pitiavana fa manam-pitiavana aho noho ny amin'ny fahasoavan'ny olona dia tiako izy mana mahomby fa tsy mahasarotiny ny antenako ny fahatsarana ny fiainan'ny olona eto ambany masoandro. Satria hoy ny razako Ny fiadanan'ny zanak'olombelona natao fifalian'ny fanahinao, ary ny fahasoavan'ny zanak'olona no atao fahasambarana eo amin'ny masonao, ary ny fahasalamany kosa no aoka hifalian'ny sainao, ary mitazana azy ela velona. Raha toa ka ifalian'ny fonao, dia ao aminao ny fahalalan'ny fahendrena, raha ianao no tsy manana fahavalo. Ka ny fihavanana, firaisankina, fitiavana, ireo no atambatra dia mitondra fandrosoana ho an'ny tany ambany masoandro manana mponina. Fa ny fanaratsiana sy ny fankahalana, ny fanendrikendrehan'olona, fanivaivana olona sy ny fanombotombohana olona amin'ny zavatra tsisy porofom-pahamarinana, miala tsiny amin'ny teny baiko, dia ahiana mety tsiny miandry ny fahanteranao. Ahiana mety ho fondro ho an'ny taranaka fara aman-dimby. Ananana ahiahy ihany koa sao hampisy loza. Tompokolahy sy tompokovavy, ny lanitra anie hitsimbina anareo, ny tany kosa mba hitia anareo, hanala an'izay manafintohana, hamaha sy hanapaka an'izay mifatotra, hamaky an'izay mibahana, fa kosa ny fahazavana eny atsinanana hanome lalana ny fahasoavana miditra aminareo. Fa ny avy any andrefana kosa ny masoandro mody any andrefana, ho lasan'iny ny ratsy rehetra aminareo, ny loto, fa ny sosony tsara kosa nomanin'ilay Mpahary ho amin'ny ankohonantsika sy ny vatana ary ny vady aman-janaka sy ny asa sy ny aman'andraikitra aman-draharaha rehetra mba hitondra singam-panahy ny vintana feno fifaliana hilanjan'ny andro kosa maro firavoravoana eto ambany masoandro. Soava tsara, ela velona isika rehetra manontolo mpandalina ny nentin-drazana ary ny ambany masoandro tsy avahana.